besoin d'infos, un Sud Radio. Un éftone à nifan palalamba, vovoloane tomni radio antive, nous arrosons tom classe, tom kuvavi, ou mena novetani reluaten, si anum kamni irnan rombon, nifan moana ni liste de pianata ici, kanivats pianarana tel voulan na faru, huranambara ni ministre nifan pianarana boni, a significa ruana a scientifique, si anilaza kusa europeanatan polytechnique a futurna, a fatian kitsun nifan panatena natimisis reo, arena mafinitske fitakina, Manda pfoka izay avats pianarana izay. Dimetsy santona kosa ireo mpianatra mavita fianarana akanefa tsy mahita asa amin'izao fotoana. Nahitamboka maro lafy amin'ny sehatry ny fampandrosoana Madagasikara kosa ny fitsidihana tao Angola ho ny filoham-pirenena Andrajoelina. Zuma, faharoa ny volana aogositra taona 2024 manatitra ny arahaba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ny namana Tojo Randriarimalala no mikirakira ny lafiny teknika ajatiana Randria misaina nanolotra ny fampalalam-baovao ny lafim-baovao makasika ny fampianarana avy hatrany no anomboantsika ny fampalalam-baovao Misy hatrany fionana amin'ireo filohan'ny fikambanan'ny mpianatra amin'ny fitadiavana vaholana mikasika ny fitakian'ireo mpianatra indrindra eny fontovorona hoy ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ampisolotoerana Andriamatora Fidiniavy Ravokatra. Tsy marina arak'izany ny filazana fa mitazam-potsiny izany ny fitondram-panjakana ankehitriny. Nanomboka ny taona 1940 mantsy dia nisy ny fanadiovana ny lisitr'ireo mpianatra misitraka izay avatsim-pianarana izay. Mitohitra an'izany fanamarinana ny lisitry ny mpianatra izany ankehitriny. Manodidina ny 700 ireo mpianatra no mbola tsy afaka nisitraka ny vatsim-pianarana noho ny mbola tsy nafenoana izy ireo ny antontan-taratasy mifanaraka amin'izany. Hoy ny ministry fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ampisolotoerana Andriamatora Fidiniavy Ravokatra arantsika toy izao. Ny tontolo ny fampianarana ambony eto Madagasikara tokoa dia to misy endrika ratsy hatrany ny amin'ny fitakiana izay ataon'ireo mpianatra manodidina izay heveriny fa zona. Rehefa misokatra nefa ny fifampiresahana rehefa nametraka izany toerana afahana amin'ny fanakalohevitra sy fifampiresaka izany hatrany ny ministera ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa dia misy ny fionana amin'ireo atao hoe filohan'ny fikambanan'ny mpianatra isatsokajy misy karazany tsy tapaka izany fionana izany ny fanakalozam-baovao. Rehefa diniana ihany koa nefa ireo atao hoe anton'ny fitakiana dia mampieritreritra ny mahatonga an'ilay fitakiana atao hoe mahery vaika amin'izao ora sy fotoana izao. Fa dia izay ny itondrana ny fanazavana voalohany mahakasika ny vatsim-pianarana. Ny isan'ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana nanomboka tamin'ny taona 1940 dia nanadio ny amin'izany antsoina hoe lisitry ny mpianatra misitraka vatsim-pianarana ary vola marobe no atao hoe avotra tao anatin'izany satria misy ireo mpianatra izay tsy mpianatra akory misitraka vatsim-pianarana dia nroso tamin'ny atao arakazo mirindra ny fanjakana antsoina hoe digitalisation ny lisitry ny mpianatra tokony misitraka ny vatsim-pianarana. Atrany atrany zany a rehefa iroso amin'ny fandoavana ny vatsim-pianarana ny fanjakana na ho aloha isam-bolana io na ho aloha isatelo volana dia tsy maintsy manamarina lisitry ny mpianatra hisitraka an'izany vatsim-pianarana izany. Ankehitriny dia amin'ny vatsim-pianaran'ny fahaefatry ny volana fahaefatra fahadimy fahenina no alohan'ny fanjakana ary mariam-pitoana fa ny filankevitry ny ministra fa tamin'ny fahatelo volana jolay a dia efa nandefa manontolo ny vatsim-pianarana ho amin'ny taom-pianarana 2024 ity. Fa ny fanamariana sy ny fanamarinana kosa ireo lisitry ny mpianatra izay tokony hisitraka izany a nitanterahan'ny ministera ankehitriny dia mariany atoana fa misy zao mpianatra teo amin'ny 700 mahery teo tsy mbola nandray aloha ny vatsim-pianarana 700 sy ny fampitaovana satria tsy nahafeny ny antontan-taratasy manamarina ny hahafahana misitraka ny vatsim-pianarana ary ny fampidirana ireny mpianatra izay nanatitra ny antontan-taratasy taty aoriana ireny a sy ny fanamarinana azy ireny tena mpianatra ve no isan'ny mahatara ny famoana ny lisitra ho amin'ity fanoavana ny 700 faharoa ity izany. Amin'ny herinandro ambony no ivoaka izay lisitry ny mpianatra hisitraka ny vatsim-pianarana 700 faharoa izay aorian'izay dia ivoaka avy hatrany ny vatsim-pianarana.
Tsy tokony ny vatsimpianarana no anaovana hetsika fitakiana satria misy ny fandaminana tsy maintsy arahana mialohany amoahana izany. Mikasika ny fanatsarana ny fotodrafitrasa kosa dia efa ao anatin'ny fanarana ny dingana amin'ny fanomezana ny tsenam-barim-panjakana anatanteraka ny asan'ny ministera. Noho izany, ny fitakiana dia tokony atao anatin'ny fifampiresahana fa tsy anelingelona ny manodidina. Tsy maintsy andraisana fepetra noho izany ny mety ho fioaram-pefy amin'izay hetsika fitakiana izay ho hatrany. Ny fanampanazavana hoentin'ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika mpisolo toerana ny matora fidiny avo ravokatra. Dia ny zavatra azo ambara zany dia zao hoe efa hivoaka ny listin'ny mpianatra isaka ny vatsim-pianarana telo volana faharoa io amin'ny herinandro avy io, ary anomboka ny fandaovana ny vatsim-pianarana. Tsy hoe satria nanao ny hetsika ianareo dia natao an'izay fefa nambaratra any ombenimbeny fa ny famoahana ny volam-panjakana, fitantanana ny raharaham-panjakana dia tsy maintsy manaraka ny papaika prosedura ozy izysika ho araka ny tokony ho izy. Noho izany dia raha vatsim-pianarana no resahana dia tsy mitombona ny lazana fa zay ny anaovana ny fitakiana. Ary mampirisika an'ireo mpianatra mba izay ho avy ny firenena rahatra izay hijery ny amin'izay hoe fifampiresahana izay, ary mba hifankahazo tsara ny amin'ny fitantanana an'izay efa hifanazavantsika hatrany hatrany moa izany. Fa ny faharoa, rehefa jerena ny fitakiana ataony dia mahakasika ny fotodrafitrasa. Efa manao ny ezaka rehetra ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanatsarana sy fanavaozana ny fotodrafitrasa. Anteriko manokany amin'ny resaka hoe trano fidiovana, fanadiovana, ny rano sy ny jiro. Efa misy ireo nahazo ny atao hoe tetibola ao amin'izany, fa ny zavatra tsy azo adino ny tsenam-barim-panjakana. Araka nambarako teo hoe famoahana ny volam-panjakana dia misy fotoana izany, ary misy drafitra ny famoahana azy. Noho izany ny vahaolana ny amin'ireny tsy hoe tsy mijery ny fanjakana, fa mijery ny fanjakana ary manao ao anatin'ilay izy. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe ilay anton'ny fitakiana izay atao isy ny fihetsiketsehana dia tsy mitombona, ary tsy azo ekena ny ilazana fa tsy mandray andraikitra ny fanjakana ao anatin'ilay izy. Fa isaorim-piatoana ny mpitandro ny filaminana izay mandamina tokoa ny filaminana, satria ny fetran'ny fahafahan'ny mpianatra manao fitakiana dia tsy tokony anelingelona mihitsy ny fiainan'ny mponina sy ny vahoaka manodidina. Noho izany ny fioara-pefy ao anatin'izay verinao fitakiana dia tsy maintsy andraisana ny fepetra mifanaraka ny lalàna ao anatin'izany, ary tsy misy antony tokony hitondrana ho amin'ny akorotana ao anatin'ny resaka fitakiana isatsokajiny. Malalaka ny fanehokevitra sy ny fitakiana sokatra ny varavaran'ny ministera, azo resahana ny zavatra rehetrarehetra. Fa ny afatra ho anareo zandry izay mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony ny verena mianatra dia farany ny taom-pianarana fa hiatrika fanadinana ianareo ny amin'ny hafahanareo miakatra kilasy indray amin'ny manaraka. Tsy tokony andrasana hetsika fitakian'ny mpianatra foana vao aloha ny vatsim-pianarana raha nambaran'ireo mpianatra izay nanao fihetsiketsehana omaly. Misy tokoa ny fifampiresahana eo amin'ny mpianatra sy ny ministera saingy tsy voajy izay fifanarahana izay ka tonga hatramin'izay hetsika fitakiana izay ireo mpianatra. Mampalahelo anefa ny vokatra izany satria misy hatrany ireo mpianatra ny maratra sy ny mitondra takaitra. Nilaza ny anamafy ny hetsika fitakiana hatrany moa ireo mpianatra raha toka tsy misy ny fanajana izay fifampiresahana sy ny famoahana ny vatsim-pianarana izay. Tsy maintsy izy nandalambe foana ve izahay? Hiandry ny namanay maratra foana ve? Izahay vao andray fanapaha-kevitra ianareo fitondram-panjakana mahefa. Eto izahay a, dia tena maneho fa ny olanay a, ny borsanay a, ireo fitakianay rehetra dia tsy anaiky hatrany farany izahay a raha tsy voavahy ireo. Eto a dia averiko ihany hoe tsy ny borsa trois mois intsony no takinay tompoka, fa ny olanay rehetra no mila vahaina. Tsy ataonay veromaina ny rahalatsaka izay tao anatin'ny tanymasinay, tanànanay, politeknika Vodiforona. Amin'ny politeknika Vodiforona dia tsara zavaikely ihany hoe fianakaviana ray izahay nao, fampizara ny mata sy ny masaka, fakahita maranatoandro ariva. Anatin'izay zavatra izay a tsy mifanary zay amin'ny rehetrarehetra, ary matoy nataonay ny tolona iny a, tolona ny ekena rehetra iny. Namanay maratra vao naratra ny namanay a, tady vaaolana foana izahay a, ahafahanay a miara-misalà sy miraina. Tao anatin'ny ministera mpiahanay ankehitriny a dia nisy feno laza, ianao ve tokony tompona ndraiky mpanjakana ambony? Dia hiteny an'izany hoe la peur doit changer du camp. Zahay re tompoko, tsy hilady aminareo re zahay e, nizoanay ny takianay eto. Iza moa ny talahonay? Moa ve tsy ny fanjakana? Tsy manana hery oetina miady amin'ny fanjakana zahay. Fa matoa izahay eto a dia vonona foana ifampiresaka. Fa matoa ny zavatra
tsy maintsy hidinanay an-dalambe de tenanay foana hoe efa tsy aza anoarany io zahay ne mpianatra ho enjeniera zahay ne olona azo lasanay mba manana fisainana mandinika ihany fa efa mihoatra ny mety re tompoko de tsipihana manokana hoe hiangavianay eto a ny verena ny fiaraha-miasa toy ny tany aloha hatramin'izay a misy vahaolana azo raisina foanao ary mifampihany foana azo zaina koa hoe ara-potoana araky ny fanarahana na de nisany azany hoe ny excuse a fa ekena ila izy raha ohatra hoe indray a ka azona ifanarahana miaraka amin'ny mpianatra zay teneniko tsara hoe 5 3 zay ny any fa tami'ity kosa re a efa mihoatra mety efa indro mifanesy mihoatra an'izay zay ampanantenana tsy misy foana ka zay tsipianay foana hoe angatahanay a niverenan'ny fiaraha-miasa toy ny teo aloha fa raha toy izao foana de tena mifony izahay fa ny afarahanay a de ho finoanareo ao daholo fa eo amin'izay lafombavao makasika ny fampianarana izay de mety isantaona ireo mpianatra mavita ny fianarana eto Madagasikara saingy ny ankamaroana izy ireo no tsy mahita asa na ny anoizana ny fianarana indray misy moa ny antsika Carrefour de la Formation du Métier de l'Emploi andiany fahavalo izay tanterahany etsy amin'ny Alliance Française andavamamba ny 9 ka hatramin'ny 50 volana aogositra taona 2023 izao isy ny atrika asa sy famelabelarana amina lohahevitra samihafa mandritra izany toy ny momba ny fifandraisan-davitra ny fizahantany ny tontolon'ny varotra ny asa vaventy sy ny maro hafa tanjona ny anampiana ny tanora amin'ny anoizana izay fianarana izay akoatr'izay ihany koa ny anampiana azy ireo amin'ny fitadiavana asa isan'ny zava-baovao amin'ity antsika ity moa ny fisian'ny fifaninanana amin'ny fananana tetikasa izay misongadina isan'ny fanoana nomena azy ireo amin'izany ka tanora 20 taona no miakatra nokendrena isitraka izany toy izao ny fanazavana hoentina Andriamatoa Andriana Ratsiriniera tompony andraikitra ny serasera amin'ny Alliance Française an'Antananarivo fandraisam-peo ny Angomalala Natalia. Tena vaovao lehibe azao hoe amin'ity andian'ny fahavalo ity a misy ilay hoe mon projet innovant concours izy io concours de projet a anampiana ny tanora izay manana projet kely anakiray tanora izay mpandraraha zany amin'inyna tontolo hiasany na resaka fambolena io na resaka fampianarana na inona zany a de misy an'izay concours de projet zay a amin'izao fotoana izao de maro ny loka azo amin'io a andian voalohany hatramin'izay nisy ny Carrefour de la Formation de Métier de l'Emploi izy isy hatramin'ny vola miketina 800,000 ariary ho azon'izy ireo a isy immersion any anatina orinasa isy formation fampianarana mandrara zay sy loka marobe isan-karazany zay no azon'ireo tanora amin'ity concours de projet zay vaovao be ao anatin'ny Carrefour de la Formation de Métier de l'Emploi. La tonga n'ilay fifaninanana be dia be ny tanora manana atrikasy manana projet kanefa ny ato sisy manohana izy ireo de ny anjara asa lehibe any alohan'ny fatazantanana misy sy ireo mpanohana anazy moa zany de anampy an'ireo tanora sy ampirisika izy ireo hivelatra ao anatin'ilay asa zay foroniny a satria fandrarahana ilay izy de izay mahatonga ny Alliance Française n'Antananarivo namorona nyity concoursna projet ity ao anatin'ity édition fahavalony Carrefour de la Formation des Métiers de l'Emploi. Mahery ny 8 moa ireo mpitsidika ao andrasana ho avy ao anatin'ity hetsika ity isa mandray anjara ao anatin'izany moa ny Telma Madagasikara ho hiatrany fanazavana hoentiny ramatoa Adriana Rajeniera arantsika toy izao. Ny amin'ity andian'ny fahavalo ity a dia manateny izahay fa eo amin'ny 8,000 personnes eo a 8,000 eo a ny tanora endrasana hitady asa sy hitady fianarana amin'izao tena marina be dia be mihitsy ny ireo tanora izay mbola tsy mahafantatra hoe inona ny fianarana na hoe inona ny asa mifanaraka aminazy sy tena tiany a de zay ny mahatonga ny lohahevitra nyity andian'ny fahavalo ity hoe à la découverte des opportunités de demain de mba hitondrana n'ireo tanora ireo zany a amin'ny sehatra asa mifanaraka amin'izy ireo.
Ye, misy karazana asa isan-karazany a hitantsika amin'ny CAFO de la formation des métiers de l'emploi izay atao fa sivy sy fahafolo ny volana aogositra ho avy izao a. Misy ny resaka marketing a, misy ny resaka communication a, dia ny télécommunication sy ny hôtellerie moa izany efa voatenitsika teo a, fa indrindraindrindra BTP ny offre amin'izao fotoana izao amin'ny tontolon'ny BTP sy ny construction ho an'ny matetika moa izany somary sahirana ny olona ny resaka teknika mitady asa dia BBB izy amin'ity andihany ity a tolotra asa maro isan-karazana ao anatin'izay domaine anankiray izay, fa eo ihany koa ny sehatra izay fantatritsika toy ny ressources humaines sy ny resaka hoe téléopérateur. Fa vokatra mivaingana kosa amin'ny oazo nandritra ny fitsidihana ara-panjakana izay nataony filoham-pirenena tao Angola. Marihana moa fa izy ny filoham-pirenena malagasy voalohany nanatanteraka fitsidihana ara-panjakana tao amin'ity firenena Afrika andrefana ity. Notsindrin'ny filoham-pirenena ny Rajoelina fa manokatra pejy vaovao eo amin'ny tantaran'ny firenena rotota izao fitsidihana ara-panjakana izay nataony izao. Notsindriny manokana manoloana ireo parlementaire angolais nandritra ny kabarany tao amin'ny anteny miera-pirenena ity firenena ity fa anaprofona ny favononan'i Madagasikara, anamafototra ny fifandraisan'ny firenena rotota izao fitsidihana izao. I Madagasikara mantsy dia manohana ara-politiky ny Angola teo anivon'ireo fikambanana iraisam-pirenena isantsokajiny mba azahoana ny fahaleovantenany. Torak'izany koa nandritra ny fitadiavana vahaolana anatsarana ny ady an-trano izay nisy atao Angola. Araka ny fitenenana dia ao anatin'ny andro sarotra no ahitana ny tena anamana ho ny filoham-pirenena Andrajoelina. Na teo aza anefa izany dia amin'izao fitondran'ny filoha Andrajoelina izao vao nametraka fiaraha-miasa amin'ny fomba ofisialin'ny firenena rotota. Rehefa misy ny favononana dia tokony arahana asa avy hatrany izany ho ny filoham-pirenena Andrajoelina. Raha namaly ny fanontanian'ny mpanao gazety mahakasika ny afanganan'ny fametrahana ny fifandraisana eo amin'ny firenena rotota dia Madagasikara sy Angola. Vokatra mivaingana ny fahombiazana amin'ny fitsidihana ara-panjakana izay natao satria nisy ny fifanaraha-piaraha-miasa fito vita soni teo amin'ny fanjakana malagasy angolais rany omaly atao amin'ny alapa-panjakana ny Angola. Izany moa dia natria ny afloa rotota. Makasika ny lafiny diplomatika, ny seritry ny adrenakibon'ny tany sy ny angovo ary ny solika ireo fifanarana vita soni ireo sehatra ireo izay isany mampisongadina ny Angola. Anisan'ireo firenena telo mamokatra solika tsy mbola voadio be indrindra ty Afrika mantsy i Angola. Izy ihany koa dia manondrana diamondra. Ao anatin'izao fitondran'ny filoham-pirenena Andrajoelina izao dia sehatra mifanaraka amin'ny laharam-pamehana napetraka ny fanjakana avokoa hoentina ampandrosoana Madagasikara ireo ananaovana sony ampiara-miasa ireo tafiditra ao anaty tafiditra ao anatin'ny andro fototra ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny fampirisihana ny fampiasam-bola ny harenakibon'ny tany sy ny solika izany. Politika mpanjakana isan'ny laharam-pamehan'ny filoha Andrajoelina amin'izao fitondrana afaroa izao moa ny fampiroboroboana izay angovo ho an'ny rehetra amin'ny fivadiana amin'ny angovo azo avaozina izao. Raha natao izao ny alahateny fohy nataon'ny filoham-pirenena Andrajoelina sy ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety niaraka tamin'ny filoha angolais Joao Manuel Goncalves Lourenço tany Angola omaly. Le lien d'amitié qui lie l'Angola et Madagascar est historique. On s'est battu pour avoir notre indépendance. L'Angola s'est battu pour rétablir la paix. Mais nous avons un défi que nous devrons atteindre actuellement. C'est le développement de nos pays et aussi pour vraiment que le développement soit tant attendu par la population soit atteint. En ce qui concerne Madagascar, nous avons grandement besoin d'industrialiser notre pays. Nous voulons
produire et transformer à Madagascar tout ce dont la population a besoin. C'est pour cette raison qu'il est vraiment important de se soutenir mutuellement. Et la signature des accords cadre général de coopération, c'est vraiment un début pour renforcer la coopération entre l'Angola et Madagascar. Comme je l'avais dit, je suis convaincu que la clé de la réussite, c'est vraiment déployer et mettre en place, renforcer la coopération sud-sud. Et aussi de mettre en exergue le panafricanisme. L'Afrique a énormément de potentiel. Madagascar, des ressources abondantes. L'Angola également, parce que vous êtes un grand pays qui a du pétrole. Nous avons de potentiel sur tout le continent africain, beaucoup plus que l'on ne veuille pas nous le faire croire. Le continent africain a une superficie supérieure de 30 370 000 km². L'Europe, quant à elle, fait que 10 600 000 km². Les États-Unis s'étendent sur 9 800 000 km². Et la Chine, 9 600 000 km². L'Afrique est donc plus grande que toute l'Europe, plus grande que la Chine et les États-Unis. Mais je suis convaincu qu'ensemble, si on sait instaurer la solidarité, les pays d'Afrique peuvent changer le cours de l'histoire. Ilaza moa ny filoham-pirenena fa anovan'ny tantara isika. Io no anisan'ny tanjona imasoa ny filoham-pirenena Andrajoelina amin'ny ezaka ametrahana sy ampandehanana ny fifanarahana eo amin'ny firenena ty amin'ny ilabolantany antsimo na ny coopération a sud-sud. Anovan'ny tantara satria ny fiaraha-miasa eo amin'ny samy firenena ty amin'ny ilabolantany antsimo no isan'ny lakile ny fampandrosoana amin'izao fotoana ho izy. No mafisiny zany amin'ny famadihana ho asa fa tsy ho firenena ankevitra fotsiny izany panafrikanisma izany, izany hoe amafisina ny fiaraha-miasa eo amin'ny samy firenena afrikana. No tsindrin'ny filoham-pirenena Andrajoelina nandritra ireo fandraisam-pitenena ny tao Angola ny mazava-dehibe an'ity fifanarahana coopération sud-sud ity sy ny firaisan-kina eo amin'ny samy firenena afrikana. Natao amin'ny lapam-panjakana ny Angola nandritra ny fionana tamin'ny filoha angolais Joao Manuel Concalva Lourenço izany, na manoloana ireo parlementera angolais nandritra ny kabariny tao amin'ny parlementa dia ny famadihana ho asa ny afiniavana apetraka eo amin'izay fiaraha-miasa ny firenena samy afrikana izay. Afrika izay manana arena maro, manana mponina tanora ary koa manana velaran-tany lehibe no Eropa sy Sina ary Etats-Unis mitambatra hoy izy ireo. Fanomezana ohatra mivaingana ny famadihana ho asa ny kabary sy ny finiavana ametraka izany fiaraha-miasa eo amin'ny firenena samy afrikana izany. Niady an'ny fahaleovanteny Madagasikara ianareo eto kosa nikatsaka ny hitsara niady ho izy. Izao sika dia manana fanambiraisana ny tondra fampandrosoana ary andrandrainy vahoaka ao amin'ny firenentsika izany ho hatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina arantsika toy izao. Aujourd'hui, nous écrivons une nouvelle page de l'histoire car c'est pour la première fois qu'un président de la République de Madagascar effectue une visite d'État en terre angolaise. Cela témoigne de notre engagement mutuel à raffermir les liens qui unissent nos deux nations. Ce matin, nous avons eu le plaisir, mais c'était surtout avec une grande émotion que j'ai rendu hommage à l'illustre premier président de l'Angola, Agostinho Neto, dont le dévouement et le patriotisme ont été des piliers dans la lutte pour l'indépendance. Son nationalisme, ainsi que son engagement en faveur de l'indépendance et de la libération de l'Angola, sont une fierté pour tous les peuples d'Afrique. Madagascar a toujours été aux côtés de l'Angola, et l'Angola aux côtés de Madagascar. Et comme on dit, comme dit l'adage, c'est dans les moments difficiles que l'on reconnaît les vrais amis. En effet, en 1975, Madagascar a été l'un des premiers pays à reconnaître le MPLA.
Monsieur le Président, aujourd'hui, les échanges que nous avons pu faire ont permis de tracer une nouvelle voie pour nos relations. Et la signature des accords que nous allons effectuer viendront renforcer davantage notre engagement mutuel et notre coopération au bénéfice de nos peuples. Cela renforcera des liens d'amitié, de solidarité et de coopération entre nos deux peuples. Monsieur le Président, je vous félicite pour les efforts que vous avez déployés en tant que champion de l'Union africaine pour la paix et la réconciliation en Afrique. Je salue également votre engagement en faveur de la stabilité et de la sécurité dans la région. Et cela, on peut le constater, car il y a quelques jours, quelques semaines, comme vous l'avez spécifié tout à l'heure, grâce à votre leadership, on va vers le rétablissement de la paix, vers en ce qui concerne le conflit entre le Rwanda et la RDC. Madagascar et l'Angola partagent les mêmes valeurs de paix et accordent une importance particulière au maintien de la paix et de la sécurité internationale. La fomba vao hafa kosa miteraka olana ho an'ny tontolo ambanivohitra ny fanatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra izao ny kandida ben'ny tanàna amin'ny kommuna Ambato distrika Nambodratrimo tsy mifanaraka amin'ny toejava-misy any amin'ny tontolo ambanivohitra izany hoy izy ireo. Manazava ny kandida ben'ny tanàna amin'ny kommuna Ambato distrika Nambodratrimo Andriamatoa Sarobidy Rakotondravao fandraisam-peo ny rinandry anony. Mampanahy anay de hoe ho tanteraka amin'ity efatra amby roapolo sy roa arivo ity ihany ve ny fifidianana sa tsy ho tanteraka, ary raha le daty a faraika ambin'ny folo ny desambra ny jerena dia anisany ao anatin'ny andro favaratra io zay mety hiteraka faseranana ho anay any amin'ny tontolo ambanivohitra, satria betsaka mety zavatra hitsanga mandritra n'izany fafaratra izany. Raha amin'izany no nanatanterahana ny fifidianana, mety hotonjaka an'izany ka manano sarotra ho an'ny fitonjana ny vokam-pifidianana sy ho an'izay olona sasany sy izay andeha nanatanteraka an'izany fifidianana izany. Ny olana aminay dia lasa misy fiatsaikany a ho an'izay vahoaka iny fotony, satria efa tapitra zao ny daty a sy ny fotoana esan'ireo ben'ny tanàna, ka lasa tsisy zavatra miodina tsony eo amin'ny kommune fa lasa mianjy. Ary ny ben'ny tanàna Pierinasa ary a dia lasa tsy miraharahan'ny asa izay tokony hiodina ao amin'ny kommune ianjaketana, fa lasa variana anomana ny filatsahana izay, dia lasa misy fiatsaikany be ho an'ny mponina ao anatin'ny kommune anankiray ilay izy. Tokony efa ambara ihany koa ny antom-bola amin'ny fifidianana mba hahafahana miomana mialoha ho iatrana izy ireo satria efa tombotra ny fotoana anatanterahana izany fifidianana izany ho iatrany ny fanehokevitra. Ny antom-bola dia efa resahany matetika hoe tokony ambara mialoha hahafahan'ireo kandida iomana, satria ato efa atombotsa ny fotoana raha amin'izany faraika ambin'ny folo ny desambra zany a no anatanterahana ny fifidianana, nefa tsy amin'izao mbola tsy misy ny filazana ny antom-bola. Mila fanomanana ny zava-jehetra na ara-batana na ara-tsaina, indrindra ihany kokoa amin'ny lafiny ara-bola, ka zay ny tokony hoe tokony ho avokan'izy zareo a tsy ela ny didim-panjakana, indrindra ihany konkoa ny fepetra ilaina rehetra ahafahana milatsaka an'izany, satria ho anay kandida ho anahy manokana zao dia efa ela nanomana ny tontataratasy sasany a toy ny bulletin numéro 3, nefa efa miemitsa ihany ny fotoana ny taratasiko sasany ary amin'izao efa manomboka ho lany datin'izay a dia tsy maintsy anavaoan'izany, satria zay nefa ela no vonony fa mianjy ny fiompotoana izay avoakan'ny tompony anjaikim-panjakana. Izay ihany koa ny antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity sy aitsivina aminao vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany. Anomboka amin'ny herinandro ambony ny famoahana ny lisitra ireo mpianatra hisitraka ny vatsim-pianarana telo volana faharoa ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika Andriamatoa fidiny avyra vokatra. Laza kosa ireo mpianatra ny politeknika vodivorona fa tsy anaiky intsony ny fampanantenana tsy misy izy ireo
ary anamafinetsika fitakina madabovoka izay vatsy mpianarana izay. Dimetsy isataona kosa ireo mpianatra mavita fianarana kanefa tsy mahita asa ankehitriny. Nahitambokany maro lafo kosa amin'ny sehatra ny fampandrosoanan'i Madagasikara ny fitsidihana tao Angola ho ny filoham-pirenena Andrajoelina. Ankasitrany ianao tompoko lasa tompoko vavy ny anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'ny ity maraina ity. Isaona ihany koa namana teknisianina Tojorandriary Malala ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valora namana mpanao gazety mbola ho avy eto ihany. Hitatrany akondreo gazety izay nivoaka tamin'nyity androany ity. Ajatiana randre amin'izay na mametraka ny mandrapitafa tompoko lasa tompoko vavy.